Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 21 janoary 2026 amin'ny ora maraina hatramin'ny alakamisy 22 janoary 2026 amin'ny ora maraina. Ho mafy ho fitsokan-drivotra any amin'ny morontsiraka atsimo sy atsimo andrefan'ny Nosy, vinavinaina hatratra 55 kilometatra isan'ora izany rahampitso alarobia 21 janoary. Araka izany dia mahazo ny fampitandremana miloko mavo amin'ny hamafin'ny rivotry ny eo Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Kaboa. Etsy andanin'izay, hahery ny ranomasina noho ny alon-drano avy atsimo na atsimo andrefana. Tombanana ho telo hatramin'ny efatra metatra ny haavon'ny onjy eo anelanelan'i Taolagnaro sy ny tanjona Kaboa. Hahatratra dimy metatra indraindray rahampitso alarobia 21 janoary. Mahazo ny fampitandremana miloko mavo amin'ny haavon'ny alon-drano ny eo Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angoty sy Anorana tandrifin-drahona, ny any amin'ny tapany atsimo ny alina, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra any any avaratr'i Sambava ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa na avaratra atsinanana ny any an-kafa ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Andrahona Mahalana, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanoram-baratra manomboka ny alina. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa ny any atsimon'i Vangaindrano manomboka ny alina ka ho 30 hatramin'ny 50 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3,5 metatra isan'ny rano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Anorambaratra, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa izany manomboka ny atoandro ka ho 40 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny telo hatramin'ny dimy metatra isan'ny rano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, Anorambaratra, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 40 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina. Haavon'ny onja, efatra hatramin'ny enina metatra isan'ny rano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hanorana tandrifin-drahona, ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 50 kilometatra isan'ora manakaiky ny tanjona Ankaboa. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra any amin'ny tapany atsimo noho ny alin-drano avy atsimo andrefana. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona, ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hanorana tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1,5 metatra.